Oa zalah, angôsina bavy, hafahafa eky zalah vaovao raiky ty eh! Ty eky tegna vaovao gidragidra. Tsy maintsy zaraiko aminareo fogna izy ty satria tegna vaovao, malaza ary tegna be réaction indrindra tao amin'ny Kolo TV o. Ny vaovao hita tao amin'ny Kolo TV tamin'ny pejin'ny Kolo TV izay milaza fa hoe zazalahy kely iray hony classe de T4 ao amin'ny EPP Tanandava antsoina hoe Freddy no lavon'ny balan'ny mpitandro ny filaminana tao amin'ny fokontanin'i Tanandava, Bekotika, distrikan'i Mahabo omaly alina tamin'ny sivy ora sy 30 minitra. Angosina bavy. Zazalahely classe de T4 zany i lavon'ny balan'ny mpitandro filaminagna tao amin'ny EPP Antanandava, ny agnaran'ny zazalahy moa zany Freddy, lavon'ny balan'ny mpitandro filaminagna zalahy eh, tao amin'ny Bekotika distrikan'i Mahabo omaly aligny tamin'ny sivy ora sy 30 minitra. Grave zalahy zany eh, ngôsina bavy. Izy tazany baka aharaka fivolagnan'olo nahita maso raha tazany nitady baban'i Ligiagno hely Freddy zany reto ary zalahy mpitandro filaminagna reto hono kanefa Freddy ndraiky hitan-jare takao. Izy amizay igny tsy ko ndeha hampilaza mamany igny pe nitifiry ny mpitandro filaminagna. Izy amin'ny zaza hely mbola tsy ampy taogno maty eh tsy tra-drano. Mampalahelo zah zalahy eh angôsina bavy. Izy ivy te koa voatifitry hitan-jare naty Ligiagno hely hum ah nitsoaka zare nilefa tegna tongotro ankatoko eh nilefa zare nilefa avy hatrany reo mpitandro filaminagna io koa fa hitahitan-jare fa hoe ary regniregnin-jare fô maty Freddy. Ke magnoloagna ny raha jiaby zany magnano antso avo baka i amin'ny mpitondra fanjakagna ireo fianakaviagnan'i Freddy izay voatifitry io amin'ny toe-jaraha mandalo i. Zany raha malaza eh agny amin'ny faritry Tanandava agny. Grave zalahy ah. Moah nagnambara aminjay baka bababeny igny, bababeny igny nagnambara hozy izy ireo nagnatriky raha tagny de nahita maso raha igny nivolagna zany papabe hoe moah karaha atao raha mahazo zahay ambanivohitra tô eh, olo tokony hiaro zahay ndraiky mamonomono zahay karaha mamono gisa regny, ehe tegna nalahelo koa izy nitantara azy io eh, Grave zalahy raha mandalo zany eh, tegna grave ke ratsiratsin-draha tsy agnambaragna anare tompoko lafikandia malagasy namagna, ambaranare raha zany fô grave eh, ehe zay aloha ny amin'igny fô tegna vahotra ny lele mangidy ny rora tsy hita vôlagna zay hikoragnigny, tegna tantely amam-bahogno eh, grave eh, zay fa velomanareo eh, aza adignonareo fa mi-abonner page tô fa ho gidragidra raha mandalo ty ah, zay bye bye anareo eh, ciao ciao.